Soa tanatin'ny fandaharana Météo. Manao ahoana daholo tompoko? Dia mino izahay fa salama avokoa isika rehetra, raha misy ny tsy salama dia mirary soa hatrany. Dia mihamafana indray ny andro manerana ny Nosy, izany hoe misy fiakaran'ny maripana, indrindra fa ny tolakandro. Dia tsara ihany koa ny manantitrantitra fa mbola mora iomanantsika fa hiverina ny oram-baratra amin'ny fiafaran'ny herinandro ety amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Dia andeha ary aloha hifantohantsika bebe kokoa ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Raha ho amin'ny maraina izao dia ny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra iny ihany no ahitana orana malefaka. Ny ankoatr'izay kosa dia maina avokoa ny andro. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsy dia misy loatra no azo ambara fa miteny ho azy angamba ny sary ato aoriana. Mazava tanteraka ny lanitr'i Madagasikara. Ny Mahakana indray dia hisy fiakarany kely izany ho amin'ny rahampitso tontolo andro araka ny efa voalaza. Ho amin'ny maraina izao dia 10 degré celsius no ambany indrindra. Hitantsika any Vakinakaratra, 13 ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo, 12 degré celsius ny ato tany amin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Ny faritanin'i Antsiranana indray dia 22 degré any Mahajanga any, 21 degré, 17 degré celsius kosa ho anareo Amin'iny faritanin'i Toliara iny, eo amin'ny rahampitso tolakandro dia 35 degré celsius indray no maripana ambony indrindra hitantsika amin'ny faritanin'i Mahajanga sy ny manodidina azy. Dia hiampita ranomasina ve ianao? Eny e, na tsy hiampita ary dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Milan any, hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris, hilatsaka ny Orana tandrifin-drahona any Nairobi, hanoram-baratra kosa ny faritr'i Bangkok. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ao amin'ny rahampitso any Maurice, Comores, La Réunion. Hibaliaka be kosa ny masoandro any amin'ny faritr'i Seychelles. Dia toy izay sy toy izay no azonao aroso antsika ao amin'ny fandaharana Météo. Ry Tia Latia mametraka ny mandra-pihaona tompoko.